ary nitondra an'i jesosy izy dia nitana lehilahy kirenianina anankiray atao hoe simona izay vao avy any an-tsaha ka nampitondra iny ny azo fijaliana anaraka an'i jesosy ary nisy vahoaka betsaka nanaraka azy ary vehivavy maro izay nitehatratra sady nitomany azy fa jesosy nitodika azy ka nanao hoe ry zanaka vaviny jerosalema aza mitomany ahy fa mitomaniny amin'ny teny anareo sy ny zanakareo fa indro ho avy ny andro izay ilazany hoe sambatra ny momba sy ny kibo izay tsy niteraka ary ny nono izay tsy nonoan-jaza dia ilaza amin'ny tendrombohitra hoe izy mianjera aminay ary amin'ny havoana hoe sarony izahay fa raha ataony amin'ny hazo maintso izany atao ahoana amin'ny maina ary nisy olon-dratsy rolahy nentina hiaraka ho vonoana aminy koa ary rehefa tonga teo amin'ny tany atao hoe hikaran-doha izy dia teo ny namonoany an'i jesosy sy ireo olon-dratsy ireo ary ny iray teo ankavanany ary ny iray teo ankaviany ary hoy jesosy raiko mamela ny elo ny fantsifantany izay ataony dia nanaovan'ny loka ny fizarany fitafiana ary ny olona nijanona teo ka nijery ary ny loholona kosa mba nandatsaka nanao hoe namonjy ny sasany izy aoka hovonjeny ny tenany raha izy no kristyn'andriamanitra dia ilay no fidiana ary ny miaramila koa ny ome azy dia nankeo ka nanome azy vinaingitra sady nanao hoe raha ianao ny mpanjakan'i jiosy vonjeo ny tenanao ary ny soratra teo ambony nanao hoe ity ny mpanjakan'i jiosy ary ny anankiray tamin'ireo olon-dratsy nahantona teo ireo dia niteny ratsy azy ka nanao hoe tsy hanaovan'i kristy vonjeo ny tenanao sy izahay fa namaly kosa ilay anankiray sady nananatra ny namany ka nanao hoe moa ianao koa tsy mba matahotra an'andriamanitra na dia izao samy voahiliko izao azy ary marina ny any amelohany antsika satria mandray ny valiny nataontsika isika fa ity lehilahy ity kosa tsy mbola nanao zavatra tsy mety na dia kely akory azy ary hoy izy jesosy eo tsarovy aho rehefa avy amin'ny fanjakanao ianao dia hoy jesosy taminy lazaiko aminao marina tokoa anio no ionanao amiko any am-paradisa